Ny 13 febroary Dalia Randriatefy, mpanao fanatanjahantena, mpilalao tenisy matianina, nanana ny lazany ary nampiakatra avy ny voninay pirenena tany amin'ny fiandohan'ny taona 10 tany ho any i Dalia Randriatefy. Ny 13 febroary 1779 ny nahaterahany tao Antananarivo, fantatra ary nanana ny lazany teo amin'ny lalao tenisy izy. Tamin'ny lalaon'ny nosy ny taona 1779 sy ny lalaon'ireo tany miteny sy mampiasa ny teny frantsay no nandrobahan'ny Dalia Randriatefy ny medaly volamena. Nanomboka ny taona 1779 no tena nampalaza sy namatsianina azy teo amin'izany lalao tenisy izany. Teo amin'ny laharana faha 420 maneran-tany no misy azy tamin'ny taona 520. Izy irery ihany no malagasy tafakatra amin'izany toerana ambony izany. Ny taona 1779 dia nanao ny lalao famaranana tamin'ilay fifaninanana Petit Zasy izy ka nifanitsana tamin'izany dia ilay tovovavy avy any Suisse i Martina Hingis. Nandray anjara hatrany amin'ireo lalao olimpika taona 1779 tany Atlanta ary tany Athènes ny taona 420. I Dalia Randriatefy no filohan'ny AMAO na fikambanan'ireo atleta nandray anjara tamin'ny lalao olimpika. Rehefa nijanona teo amin'ny lalao tenisy ny tenany dia nampianatra izany taranja izany ao amin'ny club olympique de Antananarivo any Lafy. Izy ihany koa no talian'ny fanoratana ao amin'ny gazety boky Le Socialiste. Mpanao fanatanjahantena malagasy, nanana ny naha izy azy ary mendrika alaina tahaka teo amin'ny zava-bitany ity olo malaza iray ity. 13 febroary 2020 niona fandroany teny amin'ny hôtel Le Intsy Ambohimanambola ny Filomary Karavalomanana sy ny ben'ny tanàna Antananarivo Andry Rajoelina.